Aza la, atsika ty mba tsisy dibera zany. Aiza ty tsy nahify zegny e, any fa efa antoandro. Maraigny koa e, maraigny vao mivanga. Aza lahy. Ary fahasamihafy mety aminareo zalahy. Ah, aiza zalahy. Mba iny any koa tsisy dibera. Alifasy iny mofo gasy. Alifasy mofo gasy. Ya, iza no. Mimino ny mofo gasy fa be. Le mofo dibera na dibera tsisy. Ha, tena mahazo nareo ato sérieux. Mbô miany hely raha tsisy dibera anao fa mitabataba papany. Zay keo mitabataba aminao. Ia ke. Lasa mitabataba mivolagna. Heureusement tsisy voa io tokony izy io tsy oui. Mbô moana edy. Ia. Bon appétit. Bon appétit. Merci. Merci. Fa za io ndraiky edy e. Hipody amin'ny koragnantsika lahaly. Lahaly. Ia, efa vitantsika ny moaly tariva igny, antsika fitaizana antsika ny moaly tsisy gony. Izy io karaha metimety aminahy. Izy io. Izy magnaja olo. Anao fitafinazy mbô hainao mbô mampilofona. Amilay jabitiko igny tegna tsara. Ia, anao za mbô magnano zegny tiako. Ino ve no mivolagna fa izy igny ino mahalala fomba volagninao zegny? Hitanao boka izy noaly, zay hitantsika. Efa haintsika ray aman-dreny. Edy anao mamany e, zaza vao hitanao noaly efa ataonao hainao. Eh izy ndraiky fa elaela hitako fô izy noaly ty mifanojo antsika roa miaraka. Matetiky mifanojo? Ndraikindraiky, raiky nambaran'ny zanako zaza igny hoe igny e ronantonao. Ary eo fiainana iarahana ve? Ino? Helahela e. Ia. Misimisy fotoana ndraiky e. Zay ko tena ndry, andre magnano ny tsy fatao fogna tsy mba mivolagna olo maventy. Ke za aby efa nambaran'ny raha zegny. Ke za tsy mba misy droit mahay zegny. Mbola ambaranao aby Ah, za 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 tsy s'apprêter direct mataonao ndry. Comme za fogna isan'andro izy ka. Oh, allez bon appétit e. Agnadinako edy anao kely ndraiky e. Ah, za rô ndraiky miafitra ny papanao igny e. Ino kle mijery Tsy haiko raha mampiozatra azy. Egny. Karaha izy igny safidy izy. Eh za koa miafitra. Anao ndraiky zanako calme fogna fa tsy maintsy milamigny. Za tsy maintsy mbola hikoragna aminazy ary za tsy haiko nareo ko tsy miaraka. Tiako i zaza igny ary tiako igny fogna volaniko. Za tsy mety tsaratsara an'igny ke. Ia baka e. Tovovavy ava izy koa ny maro maditra. Ito mbô hitako misimisy fagnahy. Problème zany tsy. Eh za koa gaga. Zay malôha e za andeha bazary. Ia. Eh manafo Elio. Maka voka vita vity. Ie. Tsy koragna homahoma ela tsika roa lahy. Ie. Malaky edy e. Ie. Tegna namana, karaha zegny homana fa e. Za zao mi-profite magnano roso bazary izy koa. Ny courant natao igny tsy tiako edy e, tsy normal aminaha. Azonao? I zaza igny tsy tokony zaza iarahanao. Inona problème papa ny zaza? Tsy tokony izy viavinao manafo. Ilay iarahako jiaby ka papa tsisy ataonao tegna nefa iny amy jiaby ilay hitanao jiaby teo zegny iny tegna tsara ny tegna mendrika tsy haiko tsy haiko e. Anabavinao bzinga i Linda. Ino ma raha manabaviko i Linda papa? Eh manafo. Tsy hainao ma zao babanao manafo. Tsy hainao ma za. Mba malaza zovy za malôha. Za koa footballeur, ancien footballeur. Mampakoatry za io mba anao navinavo azy. Ino ma idiran'i Linda amin'iny tsy manao baolina papa? Tamy za mbola nagnano baolina boka za za manko lahy karaha zao. Azonao? Isaka but araiky maty. Viavy araiky, azonao? I Linda igny boka nagnano zegny, za tamy la jeunesse ko azonao? Ke anao ma te handoza? Te manezika izy zany kano. Fa zao boka raha raiky mba tsy hainao fa zegny zegny koragna entre homme à homme tsika roe ozy aminao zegny edy e, zegny ke secret-tsika. Tsy hain'i mama i raha e. I raha zegny tsy hainy fa anao boka fa lehilahy be manao zegny tsy mila ambara izy zegny tsy hainy, ke anao fogna ambarako zegny, afaka amizay. Tsy tiako niaraka tamin'i Jessie igny. Ary mba vonoiko aby kizinga. Izay raha nakanao taminazy igny. Azonao? Avy eo zao fa raiky i. I Prisca, Prisca zay, Prisca. Io boka tegna malalagna mandeha loatra koa Mila nababoka. Ia. Fa io boka zao fa misy babany iny boka iny boka iny tsara iny le tsy tegna babany e, baban'i Prisca. Zay mahatonga za tsy mandeha fa zay mahatonga za zegny amin'ny Jessie mbô mandehandeha ndraikindraiky. Zaza viavy jiaby amy quartier ty zany ka. Ke zay boka anao koa fa misy viavy tianao amy la quartier mba volagna malôha zaha. Viavy maro be io na mba ndraiky tianao. Oh! Azonao tsara amizay. Tsy hain'i mamay raha zay. Secret-nao ko vao bavata. Ambilaza feky fidiavinao manafo. Koa fa magnano zay. Tsy possible edy zegny papy edy e, le tsy ti- le tianao possible tsy tiako. Tsôko rô aza nabavinao ke karô. Ary zanaky viavy le mivarotra rô Magnano vy misy boutique ary agnambo aty. Inao sy tena volagny? Ya. Oh! Andao aza fô planao io za aminao zegny. Ah, quartier re. Tsy mba hitanao mi zegny mitovitovy tarehiny ndraiky misy tohizana aminahy na simana. Tsy mba azonao hoe koronaty za edy. Tsy mba hitanao mitovy orona roe ko. Hein? Tsy hain'i mamay raha zegny. Raha zegny tsy efa mody karaha ty fiston edy e. Sarotro tsy voalohany. Anao koa fa fa lehilahy be, lehilahy be zegny edy tsy magnano raha zegny. Tianao ma zay hisarika hiady. Anao fa tsy tianao tianao mizaky mamanao hisarika. Arakaraka motivation-nao aminahy izy papa. Za fa niala. Motivation? Ah! I moto tianao be io ka vidiko aminao. Sa karakory? Ya. Zegny Misy araiky tsaratsara an'izigny zegny ako. Tsaratsara iny izy. Zegny tegna tsara, zegny tegna tiako. Mbola tsy lafolafony araiky igny ka zegny? Lafo hely ba. Ah! Ya! Ya ya vidiko aminao ka zegny fiston, zegny tsy koa zegny. Ya. Zegny edy e! Fa anao tsy mila volambola raha mamanao. Avakeo izy volambola, izy koa fa ela tonga de moto, efa ela nagniriany izy fa ho za vidiko aminazy fô izy. Zegny. Bon, manao ke za mandeha. Ay mare ato. Aiza papanao tsy? Ary anao magnino? Nagnino mbô volagna izy? Hitako mbola tsy an'ny papanao koa tamin'izaho tsy take igny. Ary seza jiaby tato mankaiza sitraka. Eh za ko tsy eke raha jiaby miova place eh. Oh izy. Anao raha amizay tsy zanakao nagnino tsara beky ny anao. Kamba hainao mama raha ataon'i Hainao antony tsy ataovan'izay hiaraka amin'ny Ia. Anabaviko izy. Ino? Ia, zanak'i papy Jessie. Zanak'i papanao? Zanak'i papanao i Jessie? Ia, zanak'i papa. Avy tsy vitan'izegny, tsy araiky fô. Tsy araiky fô Tsy araiky fô. Misy ny I Prisca. Zanak'i papa, anabaviko. Fa dia tsy zegny koa kay, mbola misy ka. Mbola misy. I Linda, zanak'i papa. I Linda? Ia. Aiza nareo e, jamba za le tsy zay. Ah mama! Ah mama! Mama! Ah, mama! Oh, mama! Zay. Allô. Ça va? Non. Mana ny mendriko nivolavola taminao mamy e. Io mbola misy io. Dikan'izay mbola misy boka. Ambarà za. Ah, mama torona kika i Za afo tsy torona fa ambarà za dikan'izay mbola misy raha zany agny. Volagno aminà. Anao tsy torona? Za afo tsy torona zay. Ambarà za fô. Azonao ny Nancy? I Nancy? Ia. Hitako izy haiko. Zanaka izy igny? Ndraiky le haiko fô zegny ke io. Ia. Le tsy haiko amizay ke mbola za solo mbola fô. Papa za. Zao de raha volaniko aminao, lety anao aminjare jiaby efa difo. Raha nabaviko mamako le zandry. Fa difo izy aminao ke zegny. Zandriky babako ne. Zegny tsy hoako lety anao tany volagna volagna koragnanà baka tandrineso. Lety anao za na i Nancy na i Jessie na i Linda manjary vadinao sindry. Anabaviko mama tsy possible e! Eh, raha tsy fataoko zegny e. Tandresa baka za. Anao i baka tsy zanany ka, fa zegny raha tsy hainy. Za tsy aty papa? Ia, anao tsy zanany. I levie tsy levie? Ia. Anabavinao tsy anabavinao.